manao ny hetsika tokoa ny fiangonana advantista mba ho fandraisana anjara satria tsy ny fiangonana advantista dia misandraka amin'ny lafinjavatra efatra tahaka ny nibiazan'ny kristy ao amin'ny lioka toko faharoa andinin'ny faharoa amin'ny dimampolo a mijery ny ara-tsaina mijery ny ara-panahy mijery ny ara-piarahamonina ary mijery indrindrandrindra ihany koa ny ara-batana dia zay zany io tandiny hoe velatra amin'ny lafinjavatra rehetra amin'ny fiarahamonina mihitsy mba azahoana mijery ny malagasy rehetra ao anatin'izao efa rotoroto-piainana stress ny isan-karazany izao ko resaka atao mifesokajo ty izy ty hoe ny licencie ny olona tsotra ampiara-mivavaka ina mahasamihafa azy tsisy de hoe tena mahasamihafa azy fa ny sokafana mihitsy ho an'ny olona rehetra satria nanatona araka ny lazaina sy ny tao amin'ny conférence de presse nataony araka teo zany a nahazahoana lalana ny fanatona tamin'ny ministeran'ny jeunesse sport a tany amin'ny fédération malagasy ny atletisma de teo ny nandaminana sy ny arahana ny condo mihitsy tany amin'ny fédération hoe ny licencie ny ireo le orinasa rehetra sy ny mambra fa tsisy tena mampiavaka azy fa zay fotsiny araka le fangatahana hoe tsy hitovy amin'ireo licencie tsika de nalamina ho arak'izay zany a ny amin'ny fandehnjavatra rehefa ry amin'ny fihazakazana manao anao kosa tokony amin'ilay maripakasitrahana satria ny tena matetika hiazakazahan'ny olona amin'izao fotoana hoisy maripakasitrahana eo ampandaminana azy indrindraindrindra zany zao ny commissionne fa inona fa ho an'ireo zay mahazo ny laharana voalohany ka hatramin'ny fahatelo zay moa ny mahazatra antsika amin'ny akapobeany a dia tena azo an'ireo fankasitrahana zay efa homanina ary inona fa fankasitrahana tsy maivamaivana io a raha teto ny commissionne dia afaka nylaza izy hoe zao le fankasitrahana ho atao fa ny azoko lazaina fotsiny ho an'ireo orinasa rehetra sy ny ministera rehetra zay andray anjara hiaraka hiazakazaka eo dia azo fankasitrahana manokana ihany koa amin'ny anaran'le orinasa fa tsy ny olona mpiazakazaka tsy rairay manao na fiara-miasa amin'ny fanjakana sy ministera ao anatrehanza eto dia tena ankasitrahany ankasitrahana mihitsy ny fisokafany tao amin'ny ministeran'ny jeunesse sport mankasitraka an'ireo ary amin'ny fédérationna malagasy ny atletisma ihany koa fa tena misokatra e fitondram-panjakana tena mijery ny vahoaka mijery amin'ny lafinjavatra rehetra feno fankasitrahana tanteraka ho an'izy ireo ary hanoana amin'ny fotoana io ho avy eo ry zareo azo averina kely ve ny loha hevitra hoe tena mpanjinina ao anaty zao hetsika zay ny amin'io le azakazaka io zany sy ny amin'ilay hoe méga expo santé de hoe antananarivo salama zay zany ny loha hevitra angeza be vozina amin'io mba ho salama antsika mianakavy e etoko falomiarabatsika rehetra ny araka izay méga expo santé de misy hoe ny fahasalamana maimaimpona izy io misy tolotra enina angeza be zany a no atao amin'io fotoana io zay eo amin'ny parvianana kely a de volontel de ville no tanterantsika anazy a ny fahatelo ambin'ny folo sy fahefatra ambin'ny folo ny volana mey manomboka amin'ny sivy zany izy amin'ny fahatelo ambin'ny folo ny volana mey io a zany hoe io fanokafana fomba ofisialy fa amin'ny valo io zany a no tena fanomboana efa misy fizahapahasalamana eo tolotra enina zay resantsika teo a dia anakenina zany voalohany indrindra ny fizahana ny fahasalamanny reny ny zaza ny tanora ary ny olodehibe ny faharoa misy ny fizahana fahasalama maimaimpona hoa marina eto retretrareo a ho an'ireo olona zay manana olana eo amin'ny aretin'ny fo sy lalandra nytosodra zany a eo zay mety mila fandidiana maimaimpona mila fitsaboana fizahan'ny aretin'ny maso ny hoditra ny fahatelo zany a dia misy ny fikiliana ny diabetsy ny aretiny tsy mikaretiny vih arendra zany de ny ankoatran'izay ihany koa zany a isy ny fizahana fahasalamana fikarakarana ny ativava zany ny aretiny sisisisisisy de eo ihany koa zany misy ny fanomezandra fijerena ny sokajadra ty fizahana ny raha ty zany de anatanana antsika rehetra satria de fantatra fa olana lehibe zany a eo amin'ny vonjaina ka de anatanana antsika rehetra misy ny fepetra zay takiana mahakasika ny fanomezana raha io a voalohany indrindra zany a dia olona latsaky ny ampolo taona no afaka mamera salama tsara sy matanjaka tsara tsy latsaky ny dimampolo kilao a ny lanjy ny olo anakiray tsy nandalo fikarakarana ny fahasalamany nify izy to anatin'ny efatra mbokolora tsy nanala nify to anatin'ny efatra herinandro teo zany ray volana zany tsy nandalo fandidiana ihany koa izy a to anatin'ny efa volana ary tsy bevokana ny vehivavy zany ary tsy niteraka na to anatin'ny enina volana zany tsy nanao tatoazy a
na persina tao anatin'ny ray volana koa ary tsy misy aretina moa zany a fahasalama tsara izy matatika tsara ka dia anentanana antsika rehetra zany a ity hetsika lehibe fizana fahasalamana manaokoratyo tsika tsakanavaka eny fa na dia any amin'ny faritra ra manao anao kosa toko raha misy an'ilay olona manana fizahana maharitra hoe hita hoe mety manana fandidiana na misy zatra tsy maintsy tsaboana nefa maharitra eny tompoko avy nyresahana teo dia misy a ny fizahana manokana ao andehanambola fandidiana ary misy a tsy miolona eo ihany misy ny ekipa manokana tsena manana trekefa makasika izay dia eo zany izy mamaritra ny fotoana ny toerana anaovana nyfanaramaso tsy voatery ho an'ny olonambola fandidiana ihany io fa ho an'ny aretina izay tanysaina teo a misy ny sistema na référence zany izay anaovana fitohizany fizahana fahasalamana ny tompom-pahasalamana voafaritra makasika izay.